manana andraikitra lehibe eo amin'ny fiainana pirenena, ny asan'ireo solovam-boaka ny Madagasikara, ary isan'ireo andro lehibe ihany koa iankinana ny fiainam-boaka izy ireo, ka raha tsy mipetraka araka ny tokony ho izy na tsy nitsoniavana io andrim-panjakana io, mikoroso fahanatanteraka sahala amin'nyzava-misy ankehitriny ny firenena. Isafidy ireo izay andrafitra indray io andrim-panjakana io ny vahoaka malagasy, ny daty ny 25 ny volana mai ho avy izao, ka teboka roa lehibe no tokony ho jeren'ny vahoaka amin'ireo kandida mirotsaka any amin'ny distrika tsirairay avy any. Zavatra tiana ampitaina amin'ny vahoaka malagasy a, ny mpanao politika zany a, dia zavatra roa no tokony jerena aminy: ny vinany na hoe ny programa anazy a, ny vision. Fa diso ny fieritreretina fa hoe tokony ny filoham-pirenena ihany a no manana vision, fa ny solombavam-bahoaka tokony manana vision, ary iny vision an'iny a ny tsatsariny a amin'ny tolo-dalàna izay ataony. Zany hoe rehefa manao propagande zay foana ny tiana atsidika any an-tsain'ny vahoaka malagasy hoe ny solombavam-bahoaka zay teneniko teo hoe mpanao politika, rehefa manao propagande izy a dia tokony ny vinany no jerena, ny hevitra, fotokevitra. Zany hoe za rehefa lany solombavam-bahoaka dia zao ny anany ataoko a tolo-dalàna zay manatsatsa an'ilay vina, ohatra hoe ho an'ny miaro ny mpiasa, miaro ny zon'olombelona, miaro ny tontolo iainana. Zany rehetrarehetra zany a dia azavadika lalàna daholy a, dia iny ny divany ao amin'ny anteny meram-pirenena. Ary ny faharoa manarakaraka zany a dia le ideôlôjia frehana politika ny aviany avy amin'ny atoko politika ny aviany zany. Eo moa misy ny ataoko hoe tsy miankina tsy maninona zany fa tokony manana frehana, frehakevitra ihany izy a, frehakevitra politika zany a tokony jereny. Reo zavatra roa reo zany tokony zava-dehibe ho jereny vao hoe frehakevitra politika ny aviany a, le amin'ny tokony misy azy, sy ny vinany zay hotratsarany zany. Reo zany ny zava-dehibe. Tokony samy anana eritreritra ny an'olotra tolo-dalàna sy hanatsara ireo lalàna efa misy ifandraika amin'ny tena filan'ny mponina araka izany ireo solombavam-bahoaka tsirairay avy, ka izay olona manana fahaiza-manao mahakasika izany no tokony ho fidiana amin'ity fifidianana ho avy ity.